kristianina ve nefa tsy miomana ny amin'ny fiverenan'i Jesosy? Malala ry miomana ny amin'ny fiverenan'i Jesosy eny amin'ny raha ho lanitra ve ny fiangonana? Tsia, ny antony tsy mahagaga satria tsy resahina na zara raha resahina eny anivon'ny fiangonana io ny vanim-potoana lehibe izay fototra iorenan'ny fanantenan'ny kristianina io. Tsy mahagaga satria ny fifikirana eto an-tany sy ny fanantenana ny paradisa eto an-tany izay tsisy na oviana noviana no imason'ny mpitondra fivavahana maro. Amporisihana hifikitra amin'ny eto an-tany sy ny arena ara-materialy ny kristianina mba tsy hisaintsainany sy tsy handrasan'ny fiverenan'i Jesosy. Nahoana moa ny vanim-potoana lehibe ho an'ny kristianina ny fiverenan'i Jesosy eny amin'ny raha ho ny lanitra? Satria io ny fampanantenana voalohany nataon'ny anjelin'ny mpianatra raha niakatra tany an-danitra Jesosy taorian'ny tsanganany tamin'ny maty. Araka ny voasoratra hoe: ry lehilahy galilianina, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Raha teto an-tany Jesosy dia tsy nampanantena velively tahaka ny ataony maro ankehitriny hoe androtsaka fitahiana ara-bola sy fahombiazana ho an'izay nino azy ary ianao izay hahatamanan'ny kristianina eto an-tany, fa raha nandeha izy dia nilaza fa ary raha andeha aho dia andeha hamboatra fitoerana ho anareo dia ho avy indray ka haka anareo any amiko ary izay hitoerako no hitoeranareo koa. Inona marina moa ny atao hoe fiverenan'i Jesosy eny amin'ny raha ho ny lanitra? Ny fiverenan'i Jesosy eny amin'ny raha ho ny lanitra dia fotoana tongavany haka ny fiangonany masina, izany hoe tsy ireo karazana tokom-pivavahana sy trano fiangonana isan-karazany mameny tanàna akory fa ny fiangonan'Andriamanitra dia ireo olona nanolo-tena sy mifototra amin'ny fahamasinana. Ny fotoana tongavan'izay dia amin'ny fotoana tsy ampozina ho an'izay tsy niambina fa ho an'izay miomana sy miandry izany kosa dia ho tafahomana araka ny voasoratra hoe: satria ianareo mahalala marimarina fa ho avy toy ny mpangalatra amin'ny alina ny andro ny tompo. Koa amin'izany miambeny ianareo fa tsy fantatrareo izay andro iavian'ny tomponareo. Koa miomana kosa ianareo fa amin'izay ora tsy ampozina no iavian'ny zanak'olona. Aoka jiso voafitakarak'izany ka iny ny fampilazana daty mialoha ny amin'ny farandro sy ireo fitaka samihafa, satria hoy ny voalaza hoe: fa ny amin'izany andro sur izany dia tsy misy mahalala na dia ny anjelin'ny lanitra aza na ny zanaka aza afa-tsy ny ray ihany. Ahoana ny fitrangany fiverenan'i Jesosy? Voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe: fa izao lazainay aminareo amin'ny tenin'ny tompo, isika izay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny tompo dia tsy mba hialoha izay efa nodimandry tsy akory, fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arikanjely ary ny trompetra an'Andriamanitra, ka izay maty ao amin'i Kristy no hitsangana aloha, ary efa afaka izany dia isika izay velona ka mbola mitoetra no hakarina hiaraka aminy ho eny amin'ny rahona hitsenan'ny tompo any amin'ny habakabaka dia ho any amin'ny tompo mandrakarivontsika. Mety hahagaga anao kristianina izany satria zara ratoriana, fa ankehitriny dia fantaro fa toy izany ny zava-hitranga. Raha kristianina ianao dia minoa fa tsy resadresaka na fampandriana drisa tahaka ny fiheveran'ny sasany fiverenan'i Jesosy, satria dia ireo maty tao amin'ny tompo aloha no hitsangana amin'ny maty. Avy eo ireo kristianina velona ka mitoetra ao anatin'ny fahamasinana no akariny eny amin'ny raha ho ny lanitra hitsenany tompo eny amin'ny habakabaka. I Jesosy Kristy no haka ny fiangonana eny amin'ny raha ho an'ny lanitra. Avy eo ao anatiny indray mpimaso amin'izany no hanaovana ny kristianina mpino, ovaina ary ho akarina, satria hoy ny voalaza hoe: indro zava-miafina no ambarako aminareo, tsy hodimandry avokoa isika rehetra fa vetivety toy indray mpimaso, rehefa maneno ny trompetra farany dia ovana isika rehetra ary ho tsofina ny trompetra ary ny maty hatsangana tsy holoa intsony ary isika ovana. Mazava ary tsy adikevitra ny tenin'Andriamanitra izay nylazain'Andriamanitra dia tanteraka avokoa ary tsy angano akory izany. Raha izany ary ny zava-nitranga dia iza no afaka nantena fa anisan'ireo ampakarina? Tsy ireo olona rehetra akory no akarina, tsy ireo izay milaza ho kristianina rehetra dia ho akarina avokoa, satria milaza mazava ny soratra masina fa masin'Andriamanitra, ary izay tsy manam-pahamasinana dia tsy mba hita amin'ny tompo. Ary amin'izany isy roa lahy ny an-tsaha, ny anankiray ho raisina ary ny anankiray avela, ary isy roa vavy mandidina fikosoham-bary ary ny anankiray ho raisina ary ny anankiray avela. Izany no midika fa tsirairay ny famonjena, miankina amin'ny fahamasinana tsirairay, satria raha hiverina eny amin'ny raha ho ny lanitra ny tompo dia kristianina vonona sy masina no alainy fa tsy kristianina ray fiangonana akory na ireo karazana trano fiangonana samihafa, fa ireo masina sy mitoetra amin'ny fatahorana azy ihany, ary dia betsaka ireo tavela amin'izany fotoana izany. Voalaza fa mba ho raisina ho an'ny tenany izany ho fiangonana malaza tsy misy petipetina na fiketronany na izay toy izany, fa mba ho masina sady tsy manantsiana izy, dia tahaka izany no akariny. Raha kristianina ianao ka sambany vonareny amin'ny fiverenan'i Jesosy dia aza taovazivazy izany.
Arak'izany dia izay rehetra nolazain'Andriamanitra dia ho tsy maintsy ho tanteraka fa tandremo ny faniratsirana. Efa fantatrareo voalohany indrindra fa amin'ny andro farany dia izy mpaniratsira avy aniratsira. Mandeha araka ny filany ka manao hoe aiza ny teny fikasanany amin'ny fiaviany. Fahatr'izay nodin'ny razana mandry dia maharitra tsy miova ny zavatra rehetra eny hatramin'ny nanaovan'izao tontolo izao azy. Raha kristianina ianao dia aoka tsy hanao vazivazan'ny fiverenan'i Jesosy, tsy sondriana amin'ireo filazantsara miorina amin'ny harenin'ny tany ka mampanadiny tanteraka amin'ny mpino ny fanantenana goavana andrasany tena kristianina dia ny fiverenan'i Jesosy eny amin'ny raha ony lanitra. Nefa ry malala izao zavatra iray loha izao no aoka tsy ho adinonareo, ny indray andro amin'ny tompo dia toy ny arivotaona ary ny arivotaona toy indray andro. Ny tompo tsy mahela ny teny fikasany arak'izay ataony ny sasany ho fahelany, fa maharo-po aminareo izy ka tsy tiany hisy ho very fa mba ho tonga amin'ny fibebahana izy rehetra. Raha kristianina marina ianao dia miomana amin'ny fiverenan'i Jesosy, matahoran'Andriamanitra ary aza manao kristianina lahady fotsiny. Aza tonoana fa mbola ho avy ny tomponao ary aka izay ao anatin'ny fahamasinana. Tsy ho tsodra ny mpahazarana fotsiny aneny hoe ary Andriamanitra ny fiadanana ne amin'ny masina anareo samy io tanteraka, ka aoka ho arovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa mba ho fantatr'ireo tena kristianina fa tena misy ary ho avy ange ny fiavian'i Jesosy Kristy ary hahita azy ireo vonina izy.